vatsy pitahiana ho anao anio. Vatsy pitahiana ho anao anio indray dia io hitantsika ao amin'ny Jauna toko 4 ka ny 7:20. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Fanomezana lehibe avy amin'Andriamanitra ny fanahy masina. Noho izany ny fanantonantsika an'Andriamanitra dia avy amin'ny tari-dala amin'ny fanahy masina, satria Andriamanitra dia masina sy tsara ary avo indrindra. Any maha-kristianina antsika dia mazava ho azy fa itoeran'ny fanan'Andriamanitra sika tamin'ny andro nanaovana batisasy ianao tamin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina dia teraka ho zanak'Andriamanitra sika. Noho izany afaka mivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana sika. Amen. Iaraka ivavaka tsika tompoko. Jesosy manantona anao zahay zanakao, misaotra betsaka no nanomezanao ny fanahy masinao mba hahafanay manantona anao bebe koa ampatokiana ary amin'ny fomba feno fahasoavana avy aminao. Raisa ampitiavan'izay Jesosy androany ary anjakao ny fononay. Tario ny fanahy masinao zahay mba ny teny aloka amin'ny vavanay ho feno fahasoavana ary ny asa taonay mba ho voninahitry ny anaranao Jesosy mba hitondra fifaliana ho anay ny amin'ny tontolon'andronay androany eo ambany fitarihan'ny fanahinao masina. Amin'ny anaranao Jesosy no angatanay an'izany vavaka izany. Amen.